Miarahaba antsika rehetra ato amin'ny MBS fandaharana mahafinaritra ny ekipan'ny Chef Marius a. Dia mbola faly koa zay ny miarahaba anareo amin'ity maraina ity a. Aza adino ny best of rehefa alahady a. Ny émission isa maraina amin'ny 6 sasany maraina ny androany diffusion ohatra, dia rahampitso rediffusion, ohatran'izay foana tsika, fa isan'andro misy mafilotra foana satria isan'andro dia tsy maintsy misakafo. Androany tsika dia ohatran'ny tamin'ny heriny any nanana invité tsika, ny vehivavy tsara tarehy be avy any Burundi iny a. Dia manana invité ndray tsika, vehivavy tsara tarehy indray avy Antananarivo a, Tricia. Tricia na efa misy malala be dia be izy a, star izy a, artiste eto Madagasikara a. Aorianan'ity ty plateau ty a, dia alefatsika aloha 3 misany ny faharetan'ny hirany Tricia a, amakafizina nareo. Tricia indray no hoentsika hikarakara sakafo androany a, animeny Black dia Tricia sy Black zany. Efa Chef Président zany a, mandeha kely aloha fa dia aveloma daholo io aorianany jingle, de clip ny Tricia, de rehefa aorianany clip a, de lasa amizay izy roa. De aloha tompo Chef Marisy fa miaraka ndray zany mihaona aminareo, izy roa mbola miaraka aminareo eo. Sunny on the beat. Efa ela ela ihany ô ny nahitako anao tany hoany a, namana ihany tam'izany a, sendra hitako anao tovarin-dresake te anatona fa nameno any henatro motsy te anapadresaka anao any aho e, fa falifaly ihany aho na de niserana azy ihany aho, efa ampy anofisana ny tatandroany ô, fa falifaly ihany aho de ifampitantaneny tsika roe any anaty nofoko fa ny saiko tsy miato manome sarinao, tsy natana fa nanohatro anao de ilaza fa tsy haiko akory ny atao, fa ny saiko tsy miato manome sarinao, mbola hitanao ve sa hoe tantara indray miserany any reny oh. Manantena mbola hihaona aminao any volana ny voandro, raha ny sitrapoko de hanaraka anao am'izay misy anao any ô, foko efa lasanao any fa ny anao tô tsy hitako aty, fa to sarisary fotsiny ihany no hitako ato an-tsaiko ato, fa falifaly ihany aho na de niserana azy ihany aho, efa ampy anofisana ny tatandroany ô, fa falifaly ihany aho de ifampitantaneny tsika roe any anaty nofoko any, fa ny saiko tsy miato manome sarinao, tsy natana fa nanohatro anao de ilaza fa tsy haiko akory ny atao, fa ny saiko tsy miato manome sarinao, mbola hitanao ve sa hoe tantara indray miserany any reny oh, miserany oh. Saiko tsy miato manome sarinao ihany. Dia mbola mamerina ny fiarahabanana antsika rehetra any an-trano a. Araka ny nambaran'ny chef teo a, dia misy vahintsika androany a, Tricia, izay izy no hikarakara ny sakafontsika androany. Ka inona ary no sakafo isika mijery androany? Faly miarahaba antsika rehetrarehetra izay manaraka ny fandaharana ato amin'ny MBS, dia izay mpanaraka ny page ihany koa. Ny sakafo karakaraintsika androany, sakafo atoandro mihitsy izy ity satria efa atoandro ny andro, dia noana, dia karakaraintsika sady mora no tsotra. Atikena miaraka amin'ny saosy, dia vary no karakaraintsika, fa ny vary efa masaka fa ny atikena sy ny fangarony no karakaraintsika. Izany hoe laoka atoandro mihitsy izany ity karakaraintsika. Laoka atoandro mihitsy fa mora manao anazy sady tsotra no vetivety. Eny ary, dia inona ary no dingana ataontsika voalohany e? Ireto avy aloha ny zavatra ilaintsika: atikena, dia champignon, dia ny épices miaraka aminazy, tongolo gasy, dia voatabia sy tongolo, dia basilic. Sakay. Dia sakay kely ataontsika décoration rehefa vita ny sakafo. Ny hanombohantsika anazy izany an, endasintsika aloha ny atikena fa tetehana aloha. Tetehana aloha izany ny atikena. Tetehantsika aloha ny atikena, ataontsika manifinify. Io endasina izany ilay atikena io? Endasintsika ity atikena ity an, dia raha vao voaendy ilay atikena izay vao manao ilay saosy. Tonga dia ampanaiko izany ny fatana aloha. Afanaina aloha izany ny fatana. Dia somary ngezangeza kely ilay atikena. Tonga dia afanaina aloha izany menaka satria manendy an'ilay atikena mila menaka mamay. Ngezangeza kely ampy an'olona efatra na telo. Tonga dia hohanintsika izy ry avy eo. Atao betsabetsaka ilay menaka sa? Atao betsabetsaka ilay menaka. Io ampy? Ampy. Ok, tonga dia hafanaina izany ilay menaka satria araka ny efa noteneniko teo mila menaka mamay tsara na niandrasana an'ilay atikena. Dia avy eo tsy mila assaisonnement izany ilay atikena fa tonga dia endrasana fotsiny amin'izao. Poivre sy sira fotsiny ampiarahantsika amin'ilay atikena aloha. Alona poivre sy atikena izany ilay alona poivre Alona sy poivre sira izany ilay sy sira atikena. Atikena fa tsy alona poivre sy atikena. Dia arakaraka ny sira izay anaovantsika anazy, atao be sira, tsy atao be sira. Dia izay. Asiantsika tongolo gasy kely fotsiny azafady. Asiantsika tongolo gasy kely fotsiny efa mamanitra an'ilay atikena. Tetehina izany ilay tongolo gasy. Tetehina kelikely fotsiny ilay tongolo gasy. Mahazatra ny any an-trano manko totoina. Ka ny antsika tonga dia tetehantsika. Tetehina izany ilay tongolo gasy. Tetehantsika ny tongolo gasy. Nasiana sira sy poivre fotsiny izany ilay atikena dia avy eo tongolo gasy. Dia alonalona kely eo, alona eo amin'ny 3 minutes eo na 5 minutes, dia miverina avy eo. Eny ary, miandry kely ary tsika, miandry kely 3 minutes dia miverina eto indray tsika ary avy eo. Eny ary. Eny ary, mino aho fa efa mamay tsara kosa izay ilay menaka e. Ka dia efa alonalona kely ilay atikena, dia ho arotsakitsika ilay atikena izany izao. Mila menaka mamay be mihitsy no anandrasana an'ilay atikena. Sady mamay no betsabetsaka amin'izay ny fiasarana anaty tokony hoe izy. Ie. Dia mandra-pihaza an'ity dia Mandra-pihaza an'ity ilay atikena, dia ataontsika ny saosin'ilay atikena. Saosy. Dia voatabia sy tongolo tetehantsika. Mamay tsara mihitsy ity sady efa tady ho vita sahady izao ity. Atambatsika ao anaty vilia anankiray daholo ilay saosy. Tapoko ny saosy. Atambatsika ao anatin'ilay vilia anankiray daholo ny saosy rehetrarehetra miaraka amin'ny tongolo. Izany hoe saosin'ilay atikena izany ity izao. Saosin'ilay atikena izany, saosin'ilay laokantsika matsiro. Boribory ohatr'izao. Mety foana izay anaovana anazy, na boribory na carré carré. Mety foana. Satria saosy ilay izy. Voilà. Dia champignon kely ataontsika tonga dia atambatsika miaraka amin'ilay izy ao. Efa vita ve ity ry Trika? Ie, rehefa maimay ilay izy. Dia ataontsika ao anaty vilia anankiray. Atao masaka tsara. Efa masaka tsara. Dia tonga dia ataoko ato anatin'ity vilia ity. Dia hanao an'ilay saosy amin'izay zany tsika zao an. Ilay saosin'ilay izy. Ohatr'izao zany ilay atikena rehefa vita. To dia ataingintsika ataontsika ato ny saosy. Tonga dia arotsakantsika, dia asiana rano kely, dia asiana menaka, dia asiana sira. Et voilà. Matsiro kokoa za ohatra hoe ity menaka avy nendasana ity arotsaka kely ay. Ay, ie, tsy manino mihitsy. Asiantsika sira kelikely. Satria ilay atikena zany efa nisy sira teo an. Ie. Ity ataontsika loatra io. Dia asiantsika poivre kely koa an. Izany hoe tsy mila nendegendasina zany ilay voatabia sy tongolo fa tonga dia alefa ao anaty vilany anankiray. Asiantsika rano kely kely fotsiny an. Rano dia menaka dia voatabia sy tongolo an. Rano. Aiza ny saosy? Dia menaka, ataontsika menaka indroa sotro fotsiny an. Ilay menaka avy nandasantsika an'ilay atikena teo an, ataontsika ato. Dia miandry eo amin'ny 10 minutes kely eo indray tsika amin'ity saosy ity an, dia miverina indray. Eny a, aka izy dokam-barotra kely a, dia miverina eto indray tsika rehefa eo. Fandaharana mampiditra eto amin'ny MBS. Isan'andro amin'ny 6h30 maraina. Aza adino ny best of isak'alahady amin'ny 1h30. Miaraka amin'ny Chef Marius. Tonga eto amin'ny dingana famaranana ary tsika fanasivana ny saosy an'ilay atikena. Efa masaka zay ny saositsika Hertina. Dia ataontsika ao anatin'ny Miaraka amin'ny vary. Miaraka efa le niteneniko teo hoe mila vary tsika satria sakafo atoandro mihitsy zany ty ataontsika ty an. Dia ny saosy le atikena. Ataontsika eto amin'ny Izany hoe tsy afangaro zany le Tsy saosy ilay afangaro izy. atikena. Atikena ary saosy a miaraka amin'ny champignon a, dia voatabia, dia tongolo a, dia miaraka amin'ny épices a nataontsika teo a. Nendasina mitokana zany ilay atikena dia avy eo natao nitokana koa ilay saosy dia tsy ampiarahana mihitsy fa tonga dia ohatr'izay hatramin'ny farany. Ohatr'izay hatramin'ny farany. Ok. Dia vita ny sakafo atoandrontsika Vita ny sy ndry. sakafo atoandro. Sady vetivety no mora kely. Dia ataontsika an'ity Décoration zany. Décoration kely fotsiny. Zay. Zany hohanina miaraka amin'ny sakay zany ilay atikena. Hohanina miaraka amin'ny sakay. Voilà, vita ny sakafontsika. Eny a, nahafinaritra niaraka tamin'ny Tricia a. Aza adino mi-abonné amin'ny page-ny a, Tricia officiel. Ie, dia aza adino ihany koa fa afaka jerenao amin'ny Facebook a, ao amin'ny page-ny MBS ilay fandaharana raha ohatra ka tsy nahita tamin'ny 6h30 maraina. Eny a, mandra-pihaona. Veloma.